Tany vaovao. Ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho, fa efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany, ary ny ranomasina dia tsy nisy intsony. Rehefa voadio tamin'ny afo ny tany dia mikarakara ny fanavaozana azy indray Andriamanitra. Ary amin'ny alalan'ny herin'ny teniny dia hiverina tamin'ny hatsaran tany am-boalohany indray ny tany ry havana. Miteny izy dia iny voarakotra zava-maniry toy ny karipetra tsara tarehy ny planeta ry havana. Baiko avy aminy dia feno zava-manan'aina indray ny tany sy ny rano. Tsy voatanisa ireo zavaboary isan-karazany izay miezaka mamantatra sy mizaha am-pilaminana ilay Jerosalema vaovao. Mamelombelona ny rivotra tsara sy madio. Lasa toy ireny sehatra fampisehoana mamipiratra ireny ny tany ry havana. Ary ho fafany ny ranomaso rehetra amin'ny masony, ary tsy hisy fahafatesana intsony, sady tsy hisy alahelo na fitarainana na fanaintainana, fa efa lasa ny zavatra taloha. Apokalypsy toko faha-21 ny andininy fahefatra. Tanteraka ny fandriampahalemana eto ambonin'ny tany. Jerosalema vaovao no renivohitra ary samy mifaly eo ambany fanapahan'ilay Andriamanitra fitiavana ny voary rehetra ry havana. Ireo izay voavonjy tamin'ny fahalevonana mandrakizay dia manana fifandraisana manokana amin'ny Mpahary azy izay tsy tsy tsapan'ireo mponin'ny tany lanitra hafa. Na dia naringana tsy hisy intsony aza ny fahotana sy ny mpanota, dia mbola misy tavela ny marik'ilay fikomiana lehibe ry havana. Fa naninona ny tananao? Ilay holatra eo amin'ny tanana sy ny tongotra ary ny lanivoan'i Jesosy no resahana. Raha mifandimby eny ny andro feno fahasambarana ao amin'ilay fiainana mandrakizay, ireo fahatsiarovana mangidy sy mampahory kosa dia levona ao anatin'ny fahatsarana sy ny voninahitry ny lanitra. Satria tsy voagejan'ny androm-piainana voafetra intsony ny zanak'Andriamanitra izay ho velona mandrakizay, dia malalaka izao ny fanatrarana fikasana ambony indrindra ry havana. Mamelombelona sy mampahery ny saina ny tsy fisian'ny fetra ny fahalalana ry havana. Tsy voafetra ho amin'ny tany intsony ireo voavotra, fa afaka mandeha mizaha ireo zava-mahatalanjon'ny oniversa iray manontolo. Filaminana tanteraka sy firindrana no any an-danitra, ary ny fitiavana an'Andriamanitra sy ny hafa no mameno ny fon'ny tsirairay. Izany fanjakana izany no ampanantenan'ny Baiboly ho fonenana mandrakizay. Nanolotra ny tenany ho sorona teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy, mba hahazahoanao famelombelomana sy fandresena ny fahotana. Ny zavatra tena tian'i Jesosy indrindra, dia ny hiara-hiaina aminao amin'io tany io. Nefa na dia maniry mafy ny hamonjy anao aza Izy, dia tsy afaka hanery anao kosa handray ilay fanomezana maimaimpoana ry havana. Tsy maintsy misafidy ny handray izany ianao. Tsy mba irinao ve ny hanantona Azy androany? Mangataha, dia hiditra ao am-ponao Izy anio.